Jesosy fikisondray ny fanahy androany tsy amin'izay tianay fa amin'izay tianay satria ny famokisanao no tena mampatanjaka anay famokisanao no mba mampijoro anay ary andehany anay amin'izao fiazakazana izao fanahy maso tena matoky ny asanao zay androany na eo ny fizarana ny teny na eo ny fandraisana ny teny midira tsehatra fanahy masina ny voninahitra dia antenao anao sady ny amin'izay ahidinao sy anovoanao anay ampaherezanao anay amin'ity anio ity misaotra Jesosy. Alleluia, amen. Alleluia, alleluia. Lazao ny olona efatra manodidina anao hoe sokafy tsara ny fonao efa anoratra ny fonao ndray ny tompo androany. Amen. Anisan'ny fatianto-karaina afaka indrindra zany hoe tonga manatrika fitoam-bavaka tahaka an'izao nefa tsy mba mahara ininina koa ro entina miatrika ny fiainana. Tena zany no tena fatianto fa raha tonga eto tsika dia samy mahanoratany tompo ny sitrapony aneny fotsika. Amen. Alleluia. Taontsika andray tenin'Andriamanitra be dia be ny zavatra mety azontsika raisina fa andeha hotsika hanomboka azy amin'ny Korinthiana voalohany toko faharoa. Korinthiana voalohany toko faharoa. Korinthiana voalohany toko faharoa. Amin'ity taona vaovao ity mba tena hoe kristianina mandeha araky ny fitarian'ny fanahtsika. Ataovy amen zany. Kristianina tena manaiky ny fitantanan'Andriamanitra. Korinthiana voalohany toko faharoa. Dia ovakitsika ny andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy voasoratra, ary izao koa rahalahy, raha tonga tany aminareo dia tsy tonga tamin'ny teny sy fahendrena marevaka raha nitory taminareo ny zava-miafina izay an'Andriamanitra. Andiny faharoa, fa nini tsy ahafantatra zavatra hafa teo aminareo aho afa-tsy Jesosy Kristy, indrindra fa izy voaomby tamin'ny hazo fitsaka. Ary izao raha tany aminareo dia azo ny fahalemena sy ny fatahorana ary ny fangovitana be. Ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery, mba tsy horenany ny finoanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'Andriamanitra ihany. Anefa milaza fahendrena amin'ny efa matanjaka izahay, fa tsy ny fahendren'izao tontolo izao na ny ampanapaka n'izao tontolo izao izay olona mialevina, fa milaza ny fahendren'Andriamanitra izahay ka maneho zava-miafina. Dia fahendrena izay nafenina sady voatendrin'Andriamanitra ho voninahitsika talohany nanaovana izao tontolo izao. Ary tsy nisy nahalala izany ny mpanapaka izao tontolo izao, fa raha nahalala izy dia tsy nomboany tamin'ny hazo fijaliana ny tompony voninahitra. Fa araky ny voasoratra hoe, izay tsy mbola hitan'ny maso ary tsy mbola renin'ny sofina na niditra tao amponin'ny olona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia azy. Dia isika nanambaran'Andriamanitra izany tamin'ny fanahy, fa ny fanahy mamantatra ny zavatra rehetra dia isaina ny lalina izay an'Andriamanitra azy. Fa iza ny mahalala ny ao amponin'ny olona afa-tsy ny fanahin'ny olona izay ao anatiny any. Ary toy izany koa tsy misy mahalala ny ao amponin'Andriamanitra afa-tsy ny fanahin'Andriamanitra ihany. Fa isika tsy nandray ny fanahiny izao tontolo izao, fa ny fanahiny izay avy amin'Andriamanitra, mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika. Zany koa no lazainay, tsy amin'ny teny ampianarin'ny fahendren'olona fa amin'ny teny ampianarin'ny fanahy. Raha milaza zava-panahy amin'izay olona araky ny fanahy izay
fa ny olona zay araky ny nofo ihany dia tsy mba mandray izay fanahin'Andriamanitra fa fahadalàna aminy zany sady tsy azo satria araky ny fanahy no amatarana izany fa ny olona araky ny fanahy kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa izy tsy fantarin'olona fa iza no nahafantatra ny sain'ny tompo mba hampianatra azy fa izahay manana ny saina izy sain'ny Kristy. Alleluia, alleluia. Lazao no akaikinao hoe misy zavatra tokony mipetraka tsara ho an-tsaintsika ao manomboka androany. Amen. Ao anatin'ny saintsika io zany raha andeha hamakivaky taona vaovao dia mila zavatra voafaritra tsara ao anatin'ny saintsika ao, mba tsisy zavatra hifangaro ao anatin'ny saintsika ao. Ataovy amen. Mba tsisy fiherikerehana ao anatin'ny saintsika ao, atao misy zavatra masaka tsara, atao mazava tsara ao anatin'ny saintsika ao raha andeha hiazakazaka indray tsika ao anatin'ity taona vaovao ity. Ary ny apôstôly Paoly vao nanomboka izy nilaza tao anatin'ity Korinthiana voalohany toko faharoa ty dia hoy amin'izay izy ny andininy faharoa, zaho izy ny apôstôly Paoly dia ninia tsy ahafantatra zavatra hafa teo aminareo aho. Zany hoe ny zavatra tao anatin'ny sain'ny apôstôly Paoly na dia be dia be zany zavatra hitany dia izy mihitsy ny namaritra ny tao anatin'ny sainy hoe zaho dia ninia tsy ahafantatra zavatra hafa. Teneny eo akaikinao, mila voafaritra tsara ny ao anatin'ny saintsika raha makivaky taontsika. Misy izy ny Baiboly zay hoe ny olona miro saina ozy izy dia tsy tokony anatena zavatra amin'izy amin'Andriamanitra. Ohatrany ahoana zany ny olona miro saina zany? Manahoana ny fisainany zany olona hoe miroro saina zany? Araka zany hoe miro saina zany ny saina ray ary akavia dia ny saina anankiray afaka anatena zavatra mitompo ve zany? Za koa tena ilaza aminao hoe tia mpiandohany raha andeha makivaky taona isika ataovy tena mazava tsara ny voafaritra ao anatin'ny sainao. Amen. Ary isika eto raha aka ohatra aka modely andray fampianarana omen'ny tompo dia mazava ho azy izay omeny ny fanahy masina antsika ihany. Dia hoy amin'izay teto ny andininy voalohany raha nilaza ny apôstôly Paoly, zany hoe izy rahalahy, zany hoe misy mpirahalahy izy zany, misy mpiara-miazakazaka zany, fa tena nanavaka ny tena ny apôstôly Paoly. Zany hoe izy rahalahy raha tonga tany aminareo dia zao tsy tonga tamin'ny teny ny fahendrena marevaka, raha nitolo taminareo ny zava-miafina zay an'Andriamanitra. Hay zany miresaka an'Andriamanitra tsika dia miresaka zava-teneny akakinao zava-miafina io. Tsy ny rehetra no amelanan'Andriamanitra afantatra n'izany momba an'Andriamanitra zany, zava-miafina io. Ary na dia miditra am-piangonana aza ny olona be dia be mbola miditra mety miaino fa mbola jamba amin'ny lalakale azy. Dao sy amianaikitsika fa mbola be dia be ny zavatra mahajamba antsika na dia ao anatin'ny fanompona azy na ao anatin'ny fiaraha-miazakazaka azy. Marina sa tsy marina? Ary eto tena nilaza mihitsy izy ny apôstôly Paoly hoe za raha ho avy aty aminareo izy ampahery anareo, za raha ho avy aty aminareo hitantana anareo, hampianatra anareo dia zao tsy tonga amina teny na fahendrena mahataona ozy na fahendrena marevaka, tsy tonga amin'ny alalan'izany zany hoe tena nofoanany apôstôly Paoly no maha izy azy. Azadiny fa ny apôstôly Paoly tena manam-pahaizana izy, mpampianatra. Azonao ve zany hoe mpampianatra zany? Azonao saratsaina ve zany hoe manam-pahaizana zany? Fa tsy zany netiny nitory fa ho izy hoe za ho sisy te zao tsy tory taminareo le zava-miafina zay tamin'Andriamanitra ho sy amin'ny teny fahendrena marevaka sy ny teny mahataona, fa hoy amin'izay izy ny andiny faharoa hoe za dia nini tsy ahafantatra zavatra hafa. Natao fanahiniana mihitsy zany fa na eo aza ny zavatra ananany tsy te hijery izy afa-tsy izy afa-tsy Jesosy voombo teo amin'ny azy fijaliana. Ny fiangonana fanahy fiainana dia tsy manana fampianarana manokana. Tenenao akaikinao hoe tsy manana fampianarana manokana. Fa ny fiangonana fanahy fiainana dia miorina amin'ny fampianarana tsy te hafantatra zavatra hafa
afa-tsy Jesosy faoromboa tamin'ny azo fijaliana. Amen. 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 Dia hoy amin'izay ny apôstôly Paoly hoe zany io moa izy dia zao hoe niny. Azonao ve dika zany hoe niny? Tsy le niny tamin'ile resaka politika iny akory. Fa niny zany hoe manao fanahiniana mihitsy, fanabe dehibe zany zavatra hitan'ny masony, zavatra renesin'ny sofina. Za niny tsy te havantatra. Beloa be zany ny apôstôly Paoly rehefa miresaka hoe zava-miafy ny filazantsika. Tena voafaritra tsara ary izy mihitsy niny namaritra tao anatin'ny saina. Za te hitonanao aty am-piandohana. Mbola ao anatin'ny fanombohantsika raha makivaky taona. Fa ianao tena angatahana amin'ny tompontsika rehetra. Tena manaova fanahiniana mihitsy hoe Jesosy an'izaho tsy te hafantatra zavatra. Afa-tsy ianao matoaty eo amin'ny azo fijaliana. Betsaka ve ny toriteny azontsika reny izy? Betsaka sa tsy betsaka? Betsaka ve ny karazana fampianarana? Betsaka sa tsy betsaka? Fa manomboka androany raha hanomboka taona isika ndao iny tsy hafantatra zavatra afa-tsy Jesosy maty teo amin'ny azo fijaliana. Ory amen zany. Fa ity anankiray dia mitsara nge hoy sisy ny baiboly zay hoe miteny amin'ny azo fijaliana hoy sisy. Zany hoe rehefa miresaka azo fijaliana zany ianao mini mihitsy ianao hoe any io ihany. Io manorina, io mampiverina, io manangana, io mamotipotika amin'ity nofoko ity mba hisandrata ny fanan'Andriamanitra. Ary rehefa miresaka azo fijaliana ianao, rehefa mini ianao tsy te halala fa tsy te hafantatra afa-tsy zay azo fijaliana zay, satria teny namonjena antsika. Dia sisy ny teny soatra masina miteny amin'ny azo fijaliana hozy izy dia fahadalana ho an'izay ho very. Amin'ny fotoana zany ny kristiana anankiray manilika n'izany azo fijaliana zany. Zany foana ve? Amin'ny fotoana ny kristiana anankiray mini mamafa n'izany azo fijaliana zany. Fahadalana ho an'izay. Manao ny tena ny azakazaka makaisy izy zany. Tena ny akakina mila mitandro antsika. Amen ve? Fahadalana ho an'izay izy zao izy. Zany hoe mety miditra am-piangonana izy. Fa rehefa nitoriteny makasika ny azo fijaliana, le manotsikotsina le nofo, mampibaribary le fahalemena sy le faharatsiana rehetra, ataony fanamasina mba hibebaka. Raha iny no toeriny, iny no ahifiny, iny no elany. Fahadalana ho an'izay teneny akaikina tsy tia ny tompo veritsika. Amen. Amen. Dia hoy amin'izay ny voasoratra teto hoe zaho izy mihitsy hafantatra zavatra hafa teo aminareo afa-tsy Jesosy Kristy. Alleluia. Isika rehetra mpiarana azakazaka zany maholy karazan'le olona tsy laitrakisoko mihitsy. Tena mba faniriana sy etaeta fa ny alalana fa mitombo ny fiangonana dia izy mahay mamantatra ny zavatsoa amin'ny zavapoana. Izy mahay manavaka ny ratsy sy ny tsara. Teneno akaikina hoe mba ananantsika zany amin'ity taona vaovao. Mba tsy fiarahana miaratsy. Amen. Fa miangona miatsara. Teneno akaikina hoe mba miangona miatsara izy. Fa tsy sanatria miaratsy. Dia hoy amin'izay izy eto ny andininy faefatra. Dia jereo fiteny fanetretena ny apôstôly Paoly. Ny andininy fahatelo, ary zao izy raha tany aminareo dia zao azo ny fahalemena sy ny fatahorana ary ny fangovitana. Aizany le fitoriana amin'ny fanaty tena nisy fatahorana tao anatiny, fangovitana tao anatiny, ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanasiny. Zany hoe rehefa miresaka azo fijaliana zany dia momba ny fanasa sy momba ny fananasana. Alleluia. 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 Ny andininy fahadimy ny twist. Rehefa momba ny fanahy satria maneho ny fanahy, maneho hery Andriamanitra. Mba inona hozy izy?
mba tsy horena ny finoanareo amin'ny fahendreniny fa amin'ny herin'Andriamanitra ihany. Fa inona kay ny herin'Andriamanitra? Inona ny herin'Andriamanitra kay? Inona ny ahalalànao an'izany hoe herin'Andriamanitra zany? Hery tsy azo refesana. Hery ny fanahy masina. Tsy misy tao jerentsika Korinthiana voalohany toko voalohany. Korinthiana voalohany toko voalohany. Teny 9:20. Fantatrao amin'izay zany manomboka androany. Fantatrao misy kokoa manomboka androany. Inona tokoa ary le herin'Andriamanitra? Ony voasoratra fa ny teny amin'ny hazo fijaliana dia fahadalàna amin'izay ho very. Tandremo zany manilika an'io mihitsy. Fa toy izo amin'izay fa herin'Andriamanitra kosa amintsika izay. Zany hoe ny hazo fijaliana zany mitondra ino? Mitondra hery. Jereo kely ny ao akaikinao. Rehefa avy manamotsana izy dia manome hery amin'izay hitsanganana. Amen. Misy inona tsara ny hazo fijalian'i Kristy? Misy herin'Andriamanitra io. Za mijoro eto anoloanao androany. Tsy tanteraka zato isan-jato aho. Fa rehefa nitoriana tamiko ny filazantsara ny hazo fijaliana, nampibaribary ny momba rehetra, fa tena teo voatsapako hoe tena novain'ny tompo aho. Teo voatsapako hoe tena nampahiratra ny masom-panahiko Andriamanitra. Teo voatsapako hoe misy herin'Andriamanitra amin'izay fa tsy heriko intsony ny mitantana. Ary tsofina rano mba ho amintsika nezany. Ry havana malala ao amin'ny tompo aho. Resaka fahendren'olona teny marevaka tsy mampiova antsika izany. Amen. Fa ny teny amin'ny tsy zakan'ny olona nefa ny teny amin'ny hazo fijaliana. Satria manino? Kitikitika n'ilay aran'ny nofony. Marary fe rehefa voakitika ny aran'ny nofo sa tsy marary? Marary sa tsy marary? Inona ny ataon'ilay nofo? Manohatra izy dia mitokony izy, grevy izy. Dia sitrana ilay olona ve sa tsy sitrana? Fa amin'ny fotoantsika manaiky avelao Jesosy hiditra tsehatra. Tenenao akaikinao, raha izaho dia anaiky ny herin'ny hazo fijaliana. Tena kely tsy fantatro ianao fa raha izaho dia hisafidy ny hazo fijaliana Kristy. Alleluia. Ahoana raha ny ahafantarana an'izany? Antsika jery ny bokon'ny Samuely. Mpanjaka faharoa azafady. Mpanjaka faharoa. Rehefa inona ary zany ny teny amin'ny hazo fijaliana? Rehefa mametraka fanontaniana, zava-miafina tokoa ve ilay izy? Mpanjaka faharoa ny toko faha-enina. Mpanjaka faharoa ny toko faha-enina. Teny andiny voalohany dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy. Soramany dia milaza hoe ninapitsika fona ny Elisa ilay lela famaky latsaka tany anaty rano. Andiny voalohany, ary io ireo zanaky ny mpaminany tamin'ny Elisa. Ino, tsy oby anay ny toerana izay hitoeranay eto aminao. Masina ianao, aoka ka ny Jordania izahay, ka samy aka azo iray avy any dia hanao trano anay any mba hitoeranay. Aroa izy mandehana renareo. Aroa ny anankiray, masina ianao, aoka mba hiaraka amin'ny mpanomponao any koa ianao. Ary izy namaly hoe andeha any ka dia niaraka taminy izy.
ary noho ny tonga tany Jordana dia nikapa hazo. Fa noho ny nikapa hazo ny anankiray dia latsaka tany anaty rano ny lela famaky. Ka dia nitaraina hoe indrisy tompoko, ninjamina nge iny. Ary hoy ny lehilahin'Andriamanitra, taiza ny latsahana. Dia natony azy izay nalatsahana. Ary Elisa nanapaka azo ka natsipony teo dia nitsikafona ilay lela famaky. Ary hoy izy, ito raisonao izy dia naroso ny tanany ka noraisiny. Teto ny zavatra nitranga tamin'ity tantara ity nisy zanaka mpaminany. Zanaka zany ao anatin'ny efa ao anatin'ny tontolo n'inona zany zany? Tontolon'ny fivavahana. Zanaka mpaminany. Dia io zanaka mpaminany io efa niaraka tamin'ny Elisa foana. Elisa zany lehilahin'Andriamanitra dia niaraka foana. Fa tonga ny fotoana anankiray dia hoy ny zanaka mpaminany hoe Elisa, tsy ovy anay intsony ny eto. Efa tsy mety aminay intsony ny eto. Tsy ovy anay ny toerana eto. Fa zao masina ianao okizay andeha ho any a Jordana ozy izy. Dia zao samy aka hazo ray avy zay. Fa masina ianao dia aleo zay anao trano anay ihany mba hitoeranay. Zanaka mpaminany nangataka tsodrano tamin'ny Elisa. Dia hoy Elisa hoe mandehana arany. Ay nareo zany efa lehibe mandehana ary fa tsy manino. Ay zany nareo samy aka hazo dia anamboatra trano any amin'ny Jordana. Anara fa tsy maninona. Maromaro zareo. Fa nisy anankiray tamin'ireo zanaka mpaminany ireo dia nilaza hoe masina ianao Elisa. Ndao ianao mba hiaraka aminay ho any. Ndao ianao hiaraka aminay ho any. Dia hoy Elisa hoe ndao ary andeha. Ndao andeha. Zany hoe tao anatin'ilay maromaro zany tsy nisy tonga saina fa ray ihany no nangataka an'izy. Ndao any. Teneno kaikinao tsy demokrasia miaraka amin'ny Alleluia. Dia ndao arao ozy izy. Dia ozy Elisa hoe tamin'ny voalohany izy niteny mandehana raha zay no mety aminareo. Dia Elisa niteny tamin'ny faharoa rehefa nisy anankiray nitsangana, masina ianao ndao hiaraka aminay. Dia ahoana ozy izy Elisa? Ndao ary any. Dia andiny faefatra efa niaraka teny amin'izay. Dia tonga tany Jordana ry zareo. Ary rehefa tonga tany dia nikapa inona amin'izay? Naka hazo dia nikapaina ny hazo dia rehefa nikapaina ny hazo ny anankiray dia teo am-pikapana ny hazo teo eo am-pikapana misy mipitika amin'izay lela famaky. Ary ambarany Baiboly mihitsy ny dikan'ny lela famaky eto le endriky ny lela famaky vio lela famaky io. Mavesatra ve zany sa tsy mavesatra? Mavesatra zany? Izy aloha 73 kilo fa mavesatra ny lela famaky. Teo am-pikapana hazo mihitsy ny anankiray mipitika amin'izay ny lela famaky dia mipitika tany anaty rano. Teo amin'izay vao nitaraina hoe Elisa, zao nge ny problema be loza. Iny famaky iny nge tsy anay tsy anay iny famaky iny. Nindramina nge iny famaky iny. Ary raha nindramina iny ka very ny lela famaky iny ino no ambaranay fa nindramina iny. Eo amin'izay Elisa ny andininy fahaenina. Hoy ny lehilahin'Andriamanitra, taiza raha ny latsahany. Taiza. Dia natony azy ny latsahany dia ina amin'izay nataony Elisa? Napaka hazo izy. Naka hazo izy. Zany hoe nanapaka hazo izy. Nalainy Elisa zany le hazo dia natsipony teo amin'ilay latsahany lela famaky. Dia inona nitranga avy eo? Nitsikafona le possible ve zany? Lela famaky vy ve possible hitsikafona ao ambony rano? Possible zany sa tsy possible? Elisa tsy mpanao masia. Ny fanekena taloha satria miresaka fanekena taloha tsika eto dia tandindony ny zavatra ho avy. Zany hoe tandindony fa ny zavatra ho avy le tena izy dia tao amin'i Jesosy. Halleluja. Ka raha
raha nisy tandidina nataony Elisa tamin'izany rehefa latsaka ny lela famaky afa-baraka reto. Elisa zany amin'ny mampanompon'Andriamanitra azy tsy nanala baraka izy reto, tsy nanometsiny azy reto, tsy nanamerika azy reto, fa ny zavatra nataony Elisa taiza fotsiny latsahany. Dia eo amin'izay latsahany eo ianao ny andry fa eo ihany nitsika fonany, eo ihany nitsika fonany. Ary tao anatin'izany tsy nivavaka be Elisa fa inona nalainy, nanapaka azo tena tsipony teo izy. Iny lay tandindony. Fa rehefa taonina amin'izay tsika ao anatin'izany afaka izany wakaty amin'ny fanekena vaovao. Fa taizaka i Jesosy no nahavita ny famonjenantsika teo amin'ny hazo fijaliana. Ary eo amin'ny hazo fijaliana tsika no mahita hoe rehefa baribary ny afatry ny hazo fijaliana tsika hoe Jesosy raha tsy amanoloana ny fahalebiazana, aiza raha tsy manoloana ny fitiavanao, aiza raha tsy teo le nahalatsaka tsika aparibary ny hazo fijaliana zany. Eo tsika no mahita hoe aiza Jesosy mbola be fialonana, aiza Jesosy mbola ratsy, mbola ohatr'izao aparibary taiza ny latsahany. Fa naka hazo Elisa tena tsipony hoy izy Elisa hoe eo amin'izay ny latsahany amin'izay ary eo no itsika fonany. Halleluja. Matoaso anao Jesosy, tsy angangano zany, tsy arirariry zany. Sa mingy mijery manoloana an'izany afatra zany, aza ezaka manohatra any anaty amin'izao andro farany izao. Misy fanampanohatra any anaty, misy fanampikony any anaty, misy fanamfampiviliana any anaty. Samy mijery hoe Jesosy taizarany nahalatsaka. Ny afatra hafa teneniko anao, ny afatra hafa manafina an'izany, ny afatra hafa manafina an'izao zavatra izao. Zao mato anao Jesosy. Rehefa mato anao Jesosy dia mandehana amin'ny fahafahany. Tsy mila mibebaka tsony, tsy mila mandiny tena tsony, tsy mila vavaka be tsony, tsy mila misaitsaina sy mandinika lalina ny lalaka le tsony, fa mandehana fotsiny fefa mato anao Jesosy. Ry havana, eto kosa ambarany fa ny teny amin'ny hazo fijaliana zava miafina eo. Ary eto na milatsaka zany teny zany hoe taiza ny latsaka hoy izy Elisa. Tetsy ny latsahany Elisa naiky nandeha irery ngery zanaka mpaminany reto, naika samiaka azo any anorona ny fiainany ne reto zanaka mpaminany reto. Mety samy milaza reto hoe efa lehibe zay, efa tsy omby anay tsony eto, andeha zay Elisa, miatsodrano zay. Izy Elisa rehetra zay ny eo anatin'ny fonareo tahaka le ray le zanaka da andeha ve ianao danare tanterano sitraponao be dia be ve ny zavatra amaritanao tianao amaritana ny fiainanao, mandehana ary nanakana ve le ray le zanaka da teneno akakinao tsy manakana Andriamanitra amin'izay sitrapontsika. Fa navelany fa isaorana ny tompo tao anatin'ny reto zanaka mpaminany reto, misy anankiray mba tonga say. Enao eo anivony ankonanao mao enao le tonga say. Tovy amen zany. Ka zao nakakinao mba mitsika le tonga say eo anivony zao fiarahamonina miaratsy zao. Mba tonga say, ary tonga say na le zanaka mpaminany anankiray hoe tsy afaka ny anderery zay Elisa, milalao zay le lahan'Andriamanitra. Fa eto fahafahatsika amin'izay le fanekena taloha miresaka le lahan'Andriamanitra sy ry Elisa. Fa ndeha ho akisakitsika amin'izay aty amin'ny fanekena vaovao. Jesosy tsy afaka ny anderery amin'ity taona vaovao ty. Jesosy tsy fahendreko sy ny fahaizako no hitiko manorina no avoko, fa mila nao a Jesosy, mila ny hery ny hazo fijaliana, mila le asa vitanao teo amin'ny hazo fijaliana. Halleluja. Mampafantatra taiza ny nahalatsahako, mampafantatra taiza ny nahalavoko. Samingy mijery manoloana n'izany afatra zany eo amin'izay ny latsahany eo ihany mitsika fonany. Teneno akakinao eo amin'izay ny latsahantsika eo ny tsanganatsika. Fa manam-patonga an'izay inona ny teo anelanelany raha ny Elisa nateto naka inona izy
naka azo aloha ary eo anatrian'izany koa tsika tsy mahafa tena fa tsy maintsy mila ny heriny mihazo fijaliana ninona tsika anandrana tsika. Alleluia. Samina manana an'izay nahalavy sy nahalatsaka azy tsika tsirairay avy. Marina sa tsy marina zany? Marina sa tsy marina? Za manana mety mahalatsaka sy mahalavo aho, ianao koa mety manana an'izany. Raha ohatra ianao ka mahatsapa hoe tsy manana an'izany tsony, tonga dia antsoa Jesosy hoe alaivo aho, efa feno. Fa raha samy mahatsapa ny tsirairay hoe eo amin'ny fotoana misy mahalavo sy mahalatsaka, mila an'ilay inona tsika? Mila an'ilay azo fijaliana Jesosy. Tena miteny aminao afara misy ny fanehoana fitiavana faratapony dia ny naseho an'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Mba ho anizaka tsy hoe nalefa nge Jesosy dia hoe nanaten'Andriamanitra mba hitombo voninahitra bebe kokoa ny ao amin'ny lapany. Fa izy na hivavaka sika na tsy hivavaka, ny fiandrianany maharitra mandrakizay, ny fitiavany tsy miova mandrakizay. Na hanara-dia azy sika na tsy hanara-dia azy, lehibe foana izy, lehibe amin'ny heriny sy ny fiandrianana izy. Na hankatoa azy sika na tsy hankatoa azy, Andriamanitra fitiavana foana izy. Androany raha lasianabavy amakivaky taona isika, samy misainjay eo amin'izay nahalatsaka anao, eo no hitsangananao. Fa mila inona tsika hanangana tsika? Mila ilay azo fijaliana. Tenenao akaikinao, izay nahalatsaka no jereko dia tohizo fa tsy nahalatsaka ny hafa. Amen. Satria teto tena nambara mihitsy taizany nahalatsara teto sisy zanaka mpaminany anankiray, ay tsy misimisy naloro tetetsy ka azo deba tetsy, tsy misy azo be dehibe koa teo hoe alao no tsapatsapaina etsy, dia anao ndray atao etsy hoe azo deba etsy hoe alefa azo daholo re azo rehetrarehetra eo fa sao deba miara amin'ny tsikafony izy rehetrarehetra azo ray andry. Zany hoe fanekena ray andry, famonjena ray tokana sady tanteraka ny vitan'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Ampy hanavotana atsika, ampy hananganana atsika. Alleluia. Tandremo mandeha lavitra an'Andriamanitra. Alleluia. Mba hainao ny ele anankiray eo anivon'ny sehatra izay misy anao, mba hijoro hoe mila lao a Jesosy. Ataontsika hitsangana. Afaka hisaotra ny tompo ianao, dia saintsainao nge taiza ianao ny lavo, inona ilay nahalavo. Sa mijeriny azy. Jesosy hoe tena fahadalàna tokoa ny fanoherany an'izany afatry ny azo fijaliana. Fandroany Jesosy fanahy masina hoe tao fandinihan-tena tsirairay. Hoe teo fisaintsainana lalina ny lalakale, fiheverana ny lalakale ny tsirairay. Jesosy io raha mbola misy aminay rehetra, mbola be dia be ny zavatra ao anatin'ny sainay ao, androany Jesosy asio fahazavana ty anatinay, mba ho voafaritra tsara manomboka androany. Mba tsy kristianina miroro saina zany, mba tsy kristianina hoentiny tafio-drivotra zay Jesosy ka tsy manana hitoerana intsony. Jesosy io tsy te hivezivezy tsony zany, te hitoetra mahatoika ao aminao zay. Tario zay fanahy masonao, samy manana ny nahalatsaka sy nahalavo azy. Ny fiangonanao tonga eto anao, tsy fampitsary zay, tsy fanameloko zay, tsy fampijery zay rehetra kilemany afo zay,
samy andiny tena manolona ny azo fijaliana zay. Raha tena mandiny teny zay tsy manakambary eo anatrenao. Ny azonay ambara androany mamindra fo aminay fampanota izay. Jesosy io ifazavana ho anazavany zany teny zany ao am-ponitsy. Tsika ilaza hoe amorony fo madio ao Andriamanitra.